Viva 98.8. Marainan'ny alarbe faivatra ambe folon'ny volana mety taona efatra ambe folo sy roa arivo. Ny fotoanan'ny fampalalam-bava voalohany tompoko lahy sy tompoko vavy no anasana anao amin'izao maraina izao. Ny namantsika tsy toainana etsy amin'ny lafiny teknika. Avy hatrany dia hentitra amin'ny andinindinin'ny vaovao antsika satria dia ny voromaly ny mpikamanao ao anatin'ny promahatry ny anteny miaram-pirenena nanorotsorotra an'ireo everina fa tokony ho lahadinika sy ny fandaharam-potoana manomboka izao satria efa ao anatin'ny vanim-potoana tokony hidirana amin'ny votoatin'ny asa izay tokony ho tanterahan'ireo solomavam-bahoaka ireo. Nisy ihany koa ny fivoriana izay niarahana tamin'ny ministra mivolo sy ny tetibolo. Ny antony moa dia mazava ho azy fa hiditra tsy ho ela ao anatin'ny fandiniana izay mety ho fanitsiana ny tetibolam-panjakana ny solomavam-bahoaka. Amin'ityan'io ity dia fivorim-be azon'ny be siny maro atrehina no isy eny amin'ny lapan'ny anteny miaram-pirenena izay iresahana izy ireo manokana manodidina izany tontolo ny asany ity andrim-panjakana ity izany. Efa miresaka izay lafin'ny anteny miaram-pirenena izay ihany sika somary tsy mitovy hevitra ny amin'n'ilay votoatin'ny didy itsy volana navoaka ny fitondram-panjakana fohibe mpanatanteraka ny solomavam-bahoaka eny amin'ny anteny miaram-pirenena noho ny fahitan'izy ireo fa somarina manindry ny fahefan'ny mpanao lalàna ny mpanatanteraka nefa raha nirariny dia mpanara-maso ny mpanatanteraka ny mpanao lalàna. Tahaka izao ny hevitra ireo solomavam-bahoaka sendra ny mpanao gazetin'ny Viva. Ny firenena dia matetika ohatran'io iny zany a no mahatonga ny fitondrana lasa hoe tsy tokisany samy mpanao politika sy ny mpitondra satria izay manana fahefana dia anitsaka ny fahefany sasany izay iverina hoe tsy tokony atao satria izany no takiana tao anatin'ireny fanovana ireny a dia samy anana ny anjara-pahefana tandrify azy a na ny mpanatanteraka na ny mpanao lalàna ka aoka zany a ny aty amin'ny anteny miaram-pirenena tsy tokony ho hitsabahany fahefana mpanatanteraka fa manjary miteraka fisavoritahana na miteraka tsy fampitokisana eo amin'ny samy mpitondra satria fa voafaritra mazava tsara anatin'ny lalam-panorenana ny anjarany raiky tsy ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna. Kaoka zany a zay tokony ho anjaranay aty amin'ny mpanao lalàna dia zahay ny tokony mahalala zay rehetra efa nidinihina sy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Fa manomboka miakatrakatra indray ny hafanan'ny fifanazavana politika amin'izao fotoana indrindra teboka iray eo amin'ny tantaran'ny firenena tsy azo nyololovam-potsiny ny andron'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana mey izay nitsingerina omaly moa zany ny faharoa amby efapolo taona raha ny raharaha tamin'ny roa amby fitopolo no itodiana. Alain Ramarson isan'ireo nitarika ny mpianatra tamin'ireny fotoana ireny satria iray tamin'ireo nakany nofo mangatsika ny Modeste izay nodimandry vokatry ny famonoany ny mpitano filaminana azy tany ambalavaon'ny fiararatsoa izy tamin'ny roa amby fitopolo ary indraraha iny no nahatonga azy ho naka izany razany zany mba hanaporofona ny endriky ny famoretana nataon'ny fitondram-panjakana tamin'izany. Tsy azy adonoina ny tolona nandaly eto amin'ny firenena hoe Alain Ramarson ary ny antso manokana ny fahatsirovatenany mpitondram-panjakana amin'izao fotoana izy noho izay fahitana fa tozary adino ny votoatin'ny tolona zay natao. Ty toerany ity ny tena latsahan'ny atsembohana, fiafiana, ranomaso, fanantenana, latsadra. Zany ty toerany ity. Tiako tenenina n'izany mantso ho an'ny rehetrarehetra tsy nanitsaka n'ity toerany ity, nefa nahazo fitondrana. Ka tokony mahatsapa hoe aveto ny ainga ny rehetrarehetra. Tsisy zavatra vita teto amin'ny firenena raha tsy aveto amin'ity kianjan'ny Trezmie ity. Eto aho ampitsahevoko ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Teto nazahoinareo ireo seza fiandranana nanisy fifidianana aza satria nainga tamin'ny natolona ny sesy teto amin'ity firenena ity de efa nijoroana teto le hoe oka tsy hitsabatsabaka ny vahiny amin'ny raharaha tokantranony Madagasikara. Madagasikara ho an'ny Malagasy zay nijoroana teto adino izy amin'izao fotoana izao. Fa ho an'ny maitre Willy Razafintsatovo iray amin'ireo mpandrindra ihany koa tamin'ireny raharaha ny roa amby fitopolo ireny dia somary nalahelo ihany izy satria zary tsy nisy fotony zany ny ainana fo isy ny rahalatsaka tamin'ireny tolo nisany tokony ireny hoe olala raha mandinika ny akony zany rehetra zany tateoriana ny tenany.
ka ny zavatra antedavina moa raha misy tolona tao amin'ny fiainana ray manontolo na noan'ny olona tsotra anakiray fotsiny raha ty hiasa izy a dia aso le fiainana aoriana ny fikatsahana dia tahaka an'izany ny tolom-bahoaka na ny tolom-pianatra dia aso kokoa ny fiainam-pianatra sy ny fianarana tamin'izany fotoana izany tatoriana kely niny moa zany rehefa mivena avy any sokolavy izay a dia nisy ihany koa ny fangaro somary nisy politika kely izy satria nisy fangatahana natao mpianatra tamin'ny 17 mai a ny fanesorana ny gouvernementa tamin'izay fotoana izay ka zay nahatonga azy farany hoe ho politika raha manontaninareo ankehitriny hoe nanahoana zany hatramin'izay ka hatramin'izao a dia milaza aminareo tsotra fotsiny tenako teny hoe tsy le tanjona notratrarina notratra hatramin'izao satria zao ny fiainantsika malagasy ohatra nyvoamaky anemotra indray ary le izy a malahelo zay zany a amin'izao fotoana izao a reto zoky ray aman-dreny miaraky reto a mitovy hevitra amin'ny tenako ihany koa indrindra fa ianareo tsy heverina fa zandry zanaka ny toloma hatramin'izay a mahatsapa angavinareo fa tsy izao ny fiainana reto tokony isy atsika eo amin'ny raharaha politika hatrany ny famondronana ny herin'ny mpanohatra io no isan'ny navoitra namatolala tena ravololomana nomaly raha nametraka ihany koa fehezamboninkazo teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mai izy ho fahatsiarovana ireo namony ainy tamin'ireny andro ny roa amin'ny fitopolo ireny mitoy ny vaovao ntsika ataony vao nitapan'ny faharoa amin'nyity vaovao marainay ity zany eto amin'ny onjam-peon'ny viva isan'ireo naneo ny heviny ihany koa ny vondron'ny vondrikerympanohatra maromaro miaradia amin'ny ramatolala tena ravolonomanana omaly siry zareo ny vonny force média mixte tarenynya max fabien andrendrina ho an'izy ireo dia ny fanatsarana ny rafitra zay misy sy ny fampiavanam-pirenena no iveriny fa mainty aloha atreto satria mihamahazo vahana ny tsy fanarahana ny lalàna ary mihamiseholany ny fanitsakitsahana demokrasia ary tokony ho jerena aingana ny fomba hahafahana mametraka lamina eo amin'ny samy mpanao politika mba tsy ampisavorovoro indrindraindrindra eo anevon'ny fanoerana dia ny fanoerana izay miainga amin'ny tsy fitovian'ny hevitra fa tsy sanatria amin'ny alakobikatsitiko tare hoy raha mato lalatiana ravolomanana ny zava-dehibe indrindra dia ny hafahana manana fomba fijery mitovy sy mirindra amin'izay anaovantsika sy hitondrantsika ny titandrazantsika ity izay fanoeran'izay no ezahanay ankehitriny a kolokoloina ifanankalozana hevitra ary amindronanay ny heri ny ropiraitandrazana rehetra efa nanambara fa tsy anaikilembenana amin'ny zavatra hita fa tsy mety eto amin'ny firenena indrindraindrindra ny fampidina ny samy malagasy a ny fanilikiliana ny fanaovana tsindrifalavo ary ny fanaovana tantely afadrakotra ny tandrazantsika ilay napetraka eto ny tena fampiavanam-pirenena ilay napetrakatsika ny fototra tena hijoroan'ny repoblika ahafahan'ny malagasy rehetra manana ny anjara masoandrony fa eo amin'ny lafiny sosialy kosa dia niteraka resabe indray ny fitranganny faharariana sy ny fahafatesan'olona tany mahajanga vokatry ny fihinanana ny sokatra ny masina fany io ny andro ny sabotsy sy ny alahady lasa teo raha nanao fanadiadiana teny amin'ny tompona andraikitra ny ministera misahana ny jony ny mpanao gazetin'ny viva dia nanazava ny teny fa vokatry ny fihinanan'ireny hazandranomasina ireny ilay zava-maniry antsony hoe alga ao anaty ranomasinao amin'ny fotoanany mafana tahako izao ho an'ny any amin'ny faritany moa zany mazava ho azy no tena ahitana sorotra ny fisiny ireny trangy ireny fa nampanazavana avy atrany ary hoentin'ny tonia ny sampanaraha eo amin'ny ministeran'ny jono miandraikitra ny fanomezana lanja sy ny varotra momba ireny hazandranomasina ireny dia randria mbola tena ny rina zany amin'ny fotoana fa mafana mafana rehefa miakatra manko ny temperatura ny hafanana anaty rano any a de misy karazana zava-maniry zany anatrano any ny alka zany toksika zany hoe misy poizina de mirongatra be io alka io amin'ny fotoana io de mitafamihinana an'iny zany ny azandrano ny anatany biby anaty rano any de izy mety tsy aninina fa ny zavatra mihinana niny biby iny rehefa avy eo a no tratran'le poizina matetika tsy maty mihitsy le trondro satria mety mazaka an'le izy izy tsy maty zany fa rehefa jonona le izy a de hoan'le olona le
le trondro iny paritaka any amin'ny vatany le trondro le poizina zany vatany trondro ny tena mandevina ny sakafo zany de ao amin'iny ny tena tokony tsy hoanina. Eo amin'ny lafiny tontolo iainana dia nangorona mainty fa tsy nangorom-potsy araka ny fomba fiteny ny vohitry mahabo eny Ambohidratrimo eny Omaly Tolakandro. Ny antony dia andia mbalala nanakona ny masoandro mihitsy no tonga nanafika izany tanàna izany. Potika tao anatin'ny minitra vitsy ny volon'ny mponina, ny volovary moa izay zary efa tapiteraka na efa hojinjaina mihitsy nefa dia vokatra izay fandalovan'ny valala izay. Dia petsaka no ravy toraka izany koa ireo voly hafa izay efa andalana ihany koa ny tokony hiotazana azy. Ny hita taorian'ny fandalovan'ny tao mahabo araka ny tatitra nalefa ny mponina avany dia ny azo ny tanàna nanjaradoro indray izany andia ambalala izany ka iverina fa honanimba voly petsaka tany amin'iny faritra analanjo anjanadoro iny ihany koa ireo valala ireo. Eo amin'ny sehatra sosialy dia ny olana amin'ny ny tsy fisin'ny asa na ny tsy fahampin'ny traikefa eo amin'ny mpiasa na ny tanora isehatra amin'ny asa io no isan'ny nivoitra tamin'ny vokatry ny fanadiadiana nataon'ny rafitry ny birao iraisam-pirenena momban'ny asa eto Madagasikara Omaly nitondrana izy ireo ny fanadiadiana sy ny tarehimarika manodidina izay tranga izay. Hojerentsika avy hatrany ary ny fanadiadiana manodidina izay. Tsy vitany hoe betsaka ny tsy anasa ireo efa manana ny tonasa mbola milaza fa tsy ampy ny vola mitiriny. Efa 100%-n'ny tanora amin'izao fotoana no miasa saingy tsy mahavelona ny vola miditra, izany hoe ny karama tsy araka ny vidangany ny vidim-piainana. 100%-n'ny kosa no miasa asa, indrindra eo amin'ny sehatry ny asa madinika ary tsy manaraka ny fenitra. Inona ary ny tena olana? Ny voalohany, ny tsy fananana diplôma amin'ny ambaratonga ambony mampiorikoditra ny tatitry ny BIT 300 amin'ny mpianatra malagasy no tonga hatrany amin'ny fampianarana ambony. Any amin'ny ambaratonga faharoa dia efa very sasaka ny isan'ny mpianatra. Ny 0.100 ihany no mahavita fianarana amin'ny ambaratonga faharoa ary ny 0.500 ny tanora aza sady tsy mahay mamaky teny no tsy mahay manoratra ihany koa. Sehatra maro no mahatonga ny olana, anisan'izany ny tsy fahavitany ny tanora ny fianarany izay 300 monja no mahatonga hatrany amin'ny oniversite. Ny 0.100 ireo tanora no nahavita hatramin'ny farany ny klasy ambaratonga faharoa ary 0.500 no mahavita hatramin'ny farany ny klasy ambaratonga fahatelo vokatry olana goavana amin'ny fampianarana io. 0.100 ny tanora no tsy manana asa maropotitra sy milona anatin'ny sehatra tsy manara-penitra. Tsy ampin'ny diplôma, mitombo azy ireo tanora mirotsaka eny an-tsaha manao ny asa fambolena. Io koa nefa mbola misy ny olana satria dehibe no tsy manana tany ahafahany mamboly. Ity tatitry ny BIT ity ihany no namoaka ahafahany 0.100 ny tanora malagasy ihany no afa-po amin'ny asa ataony ankehitriny. Eo amin'ny tontolo ara-toekarena etsika anaty toekarena misa roa goavana no hoseho eto Antananarivo rahampitso fa 15 ny volana May. Ny voalohany amin'ireny dia ilay tsena be iraisam-pirenena eto Madagasikara na ny Foire Internationale de Madagasikara izay hototsaina eny Tanjombato ny fa 15 manomboka rahampitso ka hatramin'ny 18 ny volana May. Ny faharoa kosa dia ny tsena be manodidina ny fizahantany izay etsy amin'ny trano fahazaben'ny Carlton no nanaovana azy ahatra atelona kosa izy io fa 15 ka hatramin'ny 17 ny volana May. Ireo zany no etsika tsy azo ambanina na atao latsa-danja amin'ny tontolon'ny fiariana manomboka rahampitso. Tompo lasy tompo vavy, mankasitraka izay tamin'ny nanarahanao hatramin'ny faran'ny vaovao tamin'ity maraina ity. Amin'ny fitora sasany dia hijery ny akon'ny gazety voaray teto ampelantanantsika. Mametraka ny manam-pitafa mandra-piresaka vetivety, misaotra tompo.